Zay zavatra mavesatra izay ihany a, ny tena iarovanay ary amin'ny fomba madio sy anatina fahendrena. Satria fantatsika rehetra fa ny dia be atao dia za dia anisan'ny tiako lazaina moa anisan'ny entitra amin'izay dia tsisy na antody anankiray ary vaky fa tena ataontsika hoe dia be ho an'ny mahaolona, ho an'ny zon'olombelona sy ny fahalalana, ho an'ny vahoaka malagasy. Anatin'izay zon'olombelona izay prezy vao misy an'ity resaka predator faily satria ny président Andry Rajoelina nanao hoe ahoana ny fahitanao azy? Andry Rajoelina dia mialatsiny amin'ny tena izany fa dia mampome izy satria sany miteny amin'ny vahoaka malagasy ary amin'ny olona rehetra maneo an'izao tontolo izao hoe nampiasa an'ilay logiciel izy. Eloka bevako ny fampiasana ny logiciel io ary vao tsy manana ataontsika hoe droit eloka bevava dia anjarantsika malagasy mijera an'izay zavatra izay fa eloka bevava ny fampiasana logiciel atak'izany. Androany anie na dia ny tena koa ary na dia nareo dia rehefa mijery telefoninareo zany nareo dia mieritreritra hoe jereva ny Andry Rajoelina na mandro ary ianao zany dia mety mijera anao Andry Rajoelina mba hitatsika moa zany zavatra ohatran'izany lozany zany. Ary le vola 14 million d'euros, 14 million d'euros laniny a mividy logiciel tsy menatra izy miteny an'izany. Fantary fa lalana zao makany antsirabe a dia misy fanamboarana tsy mihoatra ny 14 million d'euros nefa ny lalana simba be dia be volazo amin'ny banque mondiale io a dia tsy mihoatra ny 14 million d'euros hoan'ny lalana makany antsirabe makany Thomas na mitovy amin'izany ihany koa. Dia alohany Andry Rajoelina zany mividy logiciel zay anaovana fitsikilovana antsika ary za moa anisan'izany lamba 14 million d'euros toy izay manamboatra ny zavatra tsy mety amin'ny tany sy firenena mampalahelo a zany toetsaina zany. Vina misy an'le fionanao tao ariana mety ny tsombe aza fionana zany efa misy folo andro mahery a ary zako dimy amby roapolo taona anaovako politika miala tsiny fa mbola tsy nandainga, mbola tsy nandainga ary tsy ho andainga mihitsy zany fionana zany misy a ary tsy fantatro na misy kandida hafa miona fa misy matoky afa mety possible zany. Olona akaiky an'le numéro 3 zay mihitsy hoe olona hanao politika antsona sa olona anatina fitondrana sa akaiky dia akaiky ny fitondrana zao manao composition ohatra zany satria fantany fa raha Andry Rajoelina rery ny mandeha dia tsy ho reconnu fifidiarana. Raha ohatra ve ka hoe esorona tsy ho anisan'ny kandida ny Andry Rajoelina manaiky mbola hijoron'ny HSSNCNI ve ny kandida anza? Fiverako azy tsy vo problème voalohany Andry Rajoelina kandida na tsy kandida fiverako manokana zany ary zay atao amin'ny antoka MDS fa ny tena problème voalohany dia le anankitely CENI HCC ary gouvernement. Gouvernement zany amintsika miteny zao hoe mbola mamatsy vola ny arena zany ve dia normaly mbola misy ministra mitondra vola androalina mialavaty amin'ny trésor na tsy haiko aiza dia mitondra vola makany amin'ny arena mbola misy zany tsika miteny zao zany tsy azo ekeny zany. Ina le petra raisinareo na mbola hoe lavin'ny HEC lay requête napetraky lay candidat maharahatra hoita eo a ho tsarany tantara ny HEC tsy voavoalohany a misy tsy fanahan-dalàna eto amintsika ary ny HEC io efa imbetsaka hoe tsy anara-dalàna fa za dia mbola mamerina foana mangataka ny firaisankina ny candidat rehetra tsy akanavako iza ny iza mba sambo tonga saina hoe misy olana tia misy article 47 zay tsy maintsy ajaina tsy maintsy miato ny fividianana toko rasy toko vavy noho ny ratra zay nahazo ny kandida anankiray. Afisanao ve ny communauté internationale rabe fidekeza raha misy fidekeza hitatsika ngamba ny fahaa communauté internationale fa fiarovana ny vahoaka malagasy foana ny nataony nafinaritra tsisy olana. Terminado.